Kolo FM manolotra ho anao Araty Fandrika, tantara nosoratan'i MT Arielatra. Holalaovin'i Faly, Rakoto sy Neige. Miaraka amin'i Ravo, Sofaniry Antsaravaka. Mandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Hum, ka nahafinaritra ny malalako ve aloha ny fiarahantsika roa androany iny e? Tena nahafinaritra ka! Tena tiako saingy somary reraka fotsiny aho fa lasa lava loatra ilay dian-tongotrako. Moa izaho rahateo efa matin'ny hetaheta. Tsika koa moa nanadino rano tamin'ny tavoahangy androany. Ndry! Mampalahelo ahy ny malalako. Dia niafy kely ery izany ndry? Hum, aza matahotra akia fa fotoana kely fohy ihany iny a! Mandra-pahavita ny mariazintsika ihany ndry ny miafy ohatran'izao. Izany hono manko. Eny re malala a! Sady izay tiako koa ange mahandry e! Vonona foana aho ny hiatrika ny zava-misy eto anilanao satria tiako ianao. Fa na izany ary aloha aza miteny an'izany hoe mandra-pahavita mariazy izany fotsiny ka! Mbola tsy hay ange izay havoaky ny ampitso e! Ny asanao rahateo tsy hita be ny any. Indraindray misy, indraindray tsy misy. Toly a! Hum. Izany ange ry malala no ilazako aminao foana hoe sao dia mba tokony hiasa ary aho e! Tsy ekeko izany ry Toly a! Moa mba fantatrao fa saro-piaro aminao loatra aho an! Tsy manana afa-tsy ianao ange izaho e! Mba fantatrao ve ny mety ho vokatr'izany raha ohatra sanatria ka tsy voafehinao ny tenanao eo anatrehan'ny fakam-panahy? Vehivavy tso-po loatra ange ianao ry Toly e! Matokia ahy re ianao fa tsy hamitaka anao izany aho nefa ianao ihany nefa io aloha e! Fa dia izay mba entana kely entintsika amin'ny tokantrano ary anie tsy misy akory e! Malala a! Aza manany amin'izany akia a! Ao fa tena hiezaka hanao an'izay fara heriko rehetra aho hahasambatra ny malalako. Ary raha izay entana izany ho azontsika foana akia izany a! Ny lehilahy ange tsy boky herintaona e! Eny aroko, ndry ihany io. Fa aleo aloha misaraka eto amin'izay tsika e! Izany an! Za rahateo eto efa eto am-bavahady. Eh! Raha sitrako aza akia dia mba tsy hiala eo anilanao mandra-parain'ny andro ry malala a! Ranto a! Mahareta kely akia! Efa afaka iray volana sy tapany anie mariazintsika e! Efa akaiky! Haiko sy tsapako ny fanirianao ravako fa mahareta kely an! Izany an! Eny akia, andriko foana izany fa aza manandry. Izay ela izay ara ve andriko ihany? Tiako loatra ange ianao ity e! Eny ho'a e! Izaho ihany koa anie tena tia anao Ranto e! Fa mba tiako toy ny tokantranon'ny olona rehetra ny tokantranontsika. Vita mariazy ara-dalàna, manana fidiram-bola milamina tsara, manana fiainana toa paradisa kely e! Ravahan'ny taranaka feno fahendrena sy fahasambarana. Dia izao koa mba nofinofiko, mba ho atao mariazy makotrokotroko ren-tany ren-danitra ilay tolokely kamboty, akanga sisa nanamborana tamin'ny taranak'i dada sy neny. Eh! Raha mba izany manko no tanteraka. Ary toa tsy niteny intsony hoa ianao fa lozanao mibanjina ahy fotsiny e! Ka mihaino ny vetsovetsom-ponao ange ahy e! Aza matahotra ianao ry Toly fa na hamoizako maika ary an! Ka hahasambatra ny malalako dia ataoko izany! Ary raha mbola izaho koa no izaho dia tsy maintsy tanterako ny fanirianao na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Eny e! Fa aza miteny ohatr'izany Ranto fa maha-mpanaotao foana anao izany an! Mba hetahetam-poko tiako lazaina fotsiny ange ireny e! Fa araka ny voalazako anao teo dia vonona aho ny hiatrika ny zava-misy miaraka aminao. Na ory tsika na manana, na inon-kidona na inon-kihatra. Satria tiako loatra ianao. Tiako e! Mamiko. Andray. Sambatra raha samy sambatra ny sofiko mandre an'izany teninao izany akia ry malala a! Tretrika raha samy tretrika. Ianao a! Kita fizaniko. Oay, dia varian-dresaka teto moa tsika ko. Ranto a, sao dia tokony hody amin'izay ary ianao e? Mandana amin'izay mody f'efa hariva loatra ka. Sady efa mitaika aza izany heriko izany ko. Efa milatsaka tokoa. Eny ary dia mandra-pihaona ny malalako e. Dia manofisa mamy ny fiarahantsika roa androany ireny indray an. Ao, bisous mamy be. Ah, ndray. Maniry indry izy izany e. Mandra-pihaona ary malalako e. Dia ianao koa manofisa mamy. Ndry. Mihazakazaka kely ery izy sady koa tsy hanerika mitsitaitaika. Tiako loatra ianao Ranto a. Babonao aho. Aleo amin'izay hiditra ato an-trano e. Sady mangatsiaka koa izay ny trano bongo keliko ato. Maika hanonofy an-dRanty malalako ihany koa aho. Tsy hahandro sakafo intsony aho angamba fa tonga dia hatory ka. Tena efa reraka aho. Sady efa mba vokivokin'ilay koba kely nohaninay sy Ranty teo iny koa. Ody ry mama a! Ndry! Fa angaha ianao marary no toa matory e? Fa marary angaha hoa mamy e? Hein? Hay ve Ranto e! Tsy marary lesy fa reraka fotsiny tamin'ilay sasa lamba teo ah. Izay mba hakako aina eto. Efa andeha hipasoka mihitsy ary izaho io izao ko. Mama a! Efa noteneniko foana anie ianao mba tsy hanao an'izay tsy vitanao e! Harary amin'izany ange ianao ny farany e! Ny fiainantsika efa ohatran'izao ka raha maninonmaninona koa ianao dia aiza ny tany alehako? Ee, tsy misy maninonmaninona izany re eo fa amboary ny sainao ah. Fa zao, avadiko ny resaka. Mba manao ahoana aloha izao fanomanana ny mariazinareo roa kely ao izao e? Efa miha-akaiky anie ny fotoana e! Efa mba nahangona ihany ve ianao? Tena tsy afeniko aminao aloha ry mama fa betsaka ny zavatra mitambesatra ato an-dohako ato amin'izao a! Ary tena mila tsy ho zakako mihitsy. Andray! Tantarao amiko ary izay olanao e! Reninao anie ahy e! Mety hoe mba misy azoko hanampiana anao ihany na dia tsy manana vola aman-karena aza aho. Satria ny fitiavako anao dia mety mahavita mihoatra lavitra ny vola sy harena. Ah, ndray. Mandona loatra ny foko izany teninao izany ry mama a. Sambatra loatra manana anao. Izaho ihany koa sambatra manana anao ry Ranto a. Manana zanaka sady hendry no mpankatò. Ie, tsy ho fihiniko mihitsy izany zanako izany. Misaotra ry mama a. Hum, ka lazao amin'izay ary ny olanao fa mihaino anao aho e. Hum, ka zao ary e. Voalohany dia matahotra ny sedram-pitiavana mety hitranga eo amin'ny tontolo fofombadiko aho amin'izao alohan'ny mariazinay izao ry mama a. Indrindra moa ity izy misisika ny azy ity. Faharoa manarakarak'izay, ny asako. Hitanao tsara fa efa mba manao an'izay azoko atao aina aho mitady asa matotra kanefa mandrak'ity moa ny androany tsy mety mahita. Farany na dia efa ezahako tsy rarahiana loatra aza dia mba mankarary sy mandona ny foko ihany ny esoeson'ireo tovolahy eto an-tanàna. Milaza aho nanao ody fitia tamin'i Toly satria mizaha lehilahy mahantra sady tsy misy ilana azy sy ny sisa mahazaka an'iny tovovavy iny. Zao ry Ranto a! Eny ry mama. Ho hazavaiko aminao tsirairay ireo mba hanamaivana kokoa ny adin-tsainao. Voalohany, ny sedram-pitiavana aloha tsy maintsy misy, ary araka ny voalazanao, indrindra hoe amin'izao alohan'ny mariazinao izao. Fa kosa, amiko sy ny fandinihako dia hitako fa tovovavy hendry sy tso-po tokoa raha i Toly. Ary izy koa moa tena tia anao rahateo. Izay ihany dia ampy. Raha izy miasa no marimaritra iraisanareo roa dia omeo azy ny fahalalahana. Ary omeo azy ihany koa ny fahatokisana fa izay no tena zava-dehibe. Rehefa mafy orina ny fitiavanareo an, na izao tontolo izao aza no hisompatra tsy haharava an'izany akory. Io tontolon'ny asa io indray izao dia. Mihaino anao aho ry mama a. Toy ny dobo kely feno trondro ny filazan'ny orinasa. Misy harato fandrika mivelatra ao anatiny. Izany hoe tsy ratsy ny orinasa na hoe ratsy ny miasa satria dia misy an'ireo izay miaina sy mivelona ara-dalàna ao anatiny. Fa kosa araka izay dia koa ireo izay tsy mahay ka tafiditra ao anaty harato. Tena ilaina be koa nefa ny mandalo olana sy vela-pandrika maro isan-karazany ahaizanao zavatra maro. Expérience izany fa mila fitandremana be fa tsy mora io a! Humm! Mahaliana ahy izany ry mama a! Ka zao fotsiny Ranto a! Be ny ratsy ka ampianaro mivavaka ny olon-tianao. Areto am-bavaka ny fiainana, indrindra moa izany fa mariazinareo roa. Ny asa no azo atao ambanin-javatra ary hilofosy tsara fa tsy misy asa ratsy izany! Mety io aza no hatafitanao indray andro any. Dia mahareta sy minoa fa tsy very maina akory ny lohalika miforitra mivavaka sy miantoraka amin'Andriamanitra izany e! Ary ireo mpandrabiraby anao ireo mbola ho menatra. Dia izao Ranto a! Mahereza ny zanako. Andeha hipasoka kely amin'izay aloha angamba fa ity ny vary misosoa masaka dia ho any ho anao e! Hum, eny re ry mama. Misaotra anao aloha ny amin'izany rehetra izany e. Misy ho tsakotsakoana. Ary aleo aloha hisakafo dia hatory fa tena namezaka ahy loatra izay asako androany izay e. Eny ary e. Mazotoa ny zanako dia tafandria-mandry a. Misaotra ry mama dia ianao koa torak'izany e. Dia izay sy izay akia ry Toly a! Mazoto ve ndry hiditra hiasa ao aminay? Toa tsaroako ihany mantsy ny resak'ndry taloha ireny hoe toy ny asam-pitan-tsoratra ireny no mba tena tian-dry sy efa fanirian-dry hatry ny ela. Dia izay no nanipazako an'izay hevitra izay amin-dry. Zara raha mampiditra ny aoko. Eh! Tsy afeniko aloha akia Rina fa efa mba tena te hiasa ohatran'ny vehivavy rehetra tokoa aho. Vao mainka koa hoe mpitan-tsoratra. Fa Ranto ange akia tsy mety amin'izany e! Izany ve? Tena efa tsy resy lahatra amin'ny asako mihitsy izy. Tsy hitako izay atao. Fa raha ny satriko aza ve moa akia tsy hiasa? Eny fa na dia mba hanampiako an'azy amin'ny fanatanterahana ny mariazinay fotsiny ary. Ô ry Toly a! Misy ohatran'ny vehivavy miasa aiza indray akia? Mba sokafy ny saina! Aza dia tsamban'ny fitiavana fotsiny fa ny fitiavana anie tsy mahavoky e! Marina aloha izany e! Sady ndry nga mieritreritra fa haharitra andry firy taona ireo vary amin'ny gony sy biby fiompy kely navelan-dray aman-drenin-dry ireo? Ary tadidio an! Fa mbola vesatra ho anareo koa iny maman'i Rato mananotena iny. Mesaky fa anisan'ny hahasambatra ny tokantranonareo ihany koa anie izany rehefa mivady nareo e! Namako ndry an! Ary tiako matoa atoroko an'izany ka huh! Asakasaky ndry ihany io. Te hanaraka ny hevitry ndry ihany akia izany fa toa misalasala ka. Ny asa asa-tsirika kelin'i Ranto io ve moa hahavita ny fiainanay e? Ny fiainako moa efa ohatr'izao. Ny zavatra lazain-dry tsapako hoe marina daholo nefa fa. Toly a! Be dia be anie akia ny lehilahy manao ohatran'io ataon'i Rato fofombadin-dry io e! Ary maro ihany izay hitako izay. Am-boalohany fotsiny izy no mody mandrara an-dry fa rehefa hitany hoe tena miha-metimety ny fiainanareo an, ary tena mampidi-bola ndry, dia izy indray avy eo no mampirisika an-dry. Izany? Hum! Sady mbola mafana izao ny fitiavana dia ie! Fa rehefa manomboka ny zaza iray nareo dia hum! Ho hitan-dry eo amin'izay izany onja mahazo ny vehivavy miandry toloram-potsiny izany. Ka. Ka inona indray ary e! Hum! Aza adinoina anie akia fa ndry olona kamboty e! Sady tsy misy na dia tamingan-kavana iray akory aza azon-dry ianteherana. Ny havoaky ny ampitso ry kala mbola tsy hay ah! Tandremo! Aza dia mitompo teny fatratra fa ataovy aloha dia mbola misy ny asa. Sady sarotra anie akia mitady asa amin'izao fotoana e! Rehefa tsy mahafantatra olona na manam-bola anaovana risoriso dia aza manantena. Eny fa na dia ireo olona manana diplaoma mikararana aza dia aiza amin'izany anefa ndry? Sady tsy an'ny atsy no tsy an'ny eroa. Izay vao tonga ny fitenenana hoe ny alika enjehina fa ny kisoa lafo vidy. Dia ahoana ary no tokony hataoko ozy ndry e? Ny ataontsika an, entina makany aloha ndry dia hita eo ny tohiny e! Sa an'izao ary akia ndeha atao a! Ho any aloha za an! Fa raha toa ka voaray soamatsara dia dia izay vao miteny amin'i Ranto. Mino aho manko fa mety ho faly ihany izy amin'izay satria efa azo antoka tsara fa voaray any sady tsy lany vola sy lany andro amin'ny fitadiavana asa etsy sy eroa akory. Izay ange ho ahy e! Oe! Faly be aho fa hanana-namana amin'izay any am-piasana. Sady namana efa mahazatra. Namana akaiky loatra indray ary. Ndry koa dia mampime an! Ohatran'ireny dia efa azon-dry antoko ireny mihitsy hoe ho voaray an! Ohatray? Rina anie Kitty e! Nga mbola tsy fantatry ndry ihany? Haiko tsara ny miresaka amin'ny ao am-piasana indray an-dry. Eny moa e! Kapoakako io! Ary andao ndry ampiomaniko any aminareo dia anio ihany tsika dia hoentiko any am-piasana ndry. Hay koa dia misy hoe ampiomanina? Hum! Aleo za ihany akia mampiomana ny tenako ga. Dia aleo rahampitso vao mandeha sady amin'izay koa mba mandeha maraina. Aleo amin'ny valo dia eto ny fotoana. Hay, rehefa izay mety amin-dry tsy maninona ka. Ny ahy rehefa hoe vonona fotsiny ry dia izay mahafaly ahy. Azo namana ihany. Izay fa rahampitso izany e. Eny akia, ty hafalian-kala reny e. Asa na mba hanao ahoana aloha ny any e. Aleo hody amin'izay aloha fa sady efa mba nalafo vary betsabetsaka kely teny amin'ny tsena kely ihany androany. Mba misy kely indray ity ampiasaina sady hanalana kely ato amin'ny boatin-drakitra ho an'ny mariazy. Hay moa, efa rahampitso izany ny fotoananay sy Rinako. Handray akia izany hafaliako ry Rina a! Avy ny lanitra ka tsy takatro marina moa! Voaray miasa ihany aho. Handray. Sady mpitantsoratry ny direktera mihitsy. Ny karama amin'izany an! Hum! Tena hoe misaotra an-dry aloha fa raha tsy ndry dia tsy tanterako izao e! Aleo mihitsy aloha ndry horohako fa tena faly aho ka! Ndry ky! Efa milaza amin-dry aho fa tsy maintsy voaray ndry. Sady orinasa tena matanjaka anie ky io e! Ndry ary faly ko mainka fa za! Hiboky ny hafaliana mihitsy aho. Za nahazo namana, ndry nahazo asa. Fa ny hitantaran'izany amin'i Ranto akia izao no tena mampiasa ny saiko. Faly sahirana aho izany. Isy! Izany koa dia hampiasa saina ndry. Hazavao aminy tsara fotsiny hoe efa voaray hoe ndry. Inona intsony koa moa no lazainy eo e? Zarany aza mba misy an'izany. Ka ndry ange ki manao an'izany e! Haiko tsara raha i Ranto. Izy tsy te hanao izay hampalahelo ahy, indrindra raha hoe misy zavatra tiako izany. Dia malahelo am-po fotsiny izy. Tia ahy loatra ange ki izy iny e! Ka izay indrindra moko. Raha tena tia an-dry izy an, dia tokony hanome fahalalana an-dry hiasa, fa tsy tadiaviny hijanona ho fanaka malemy eny foana ndry, ka hoe ho azony hanaovana an'izay tiany atao eo fotsiny. An-dry ny safidy. Na ndry misafidy ny hijanona ho mahantra mandrakizay eny, na ndry misafidy ny ho vehivavy manana ny maha izy azy ary afaka hanatanteraka ny nofinofin-dry. Mivalala akory kala tsy indroa mandry am-bavahady ah! Ka ahoana? Ho tazonin-dry ihany sa havotsitra ilay asa e? Aa, tsy afoko izany kosa aloha e! Asa tena tiako sady efa faniriako hatramin'izay io ko! Fitiavan-tena ny azy raha toa tiany hiaritra ny karama kelin'izay tsy hahavelona anareo akory ndry. Moa ndry koa mivendrana raha hanaiky an'izany ko! Zakan'ny lehilahy anie akia mieritreritra an'izany hoe vehivavy tsy mitamby vola amin'izany e! Ny lehilahy dia te ho tompoina sy ho lolohavina tampon'ny loha izay ihany no tiany. Eny e! Marina tokoa aloha ny an-dry e! Raha satrin'ny lehilahy ve akia tsy hahita vehivavy mipetraka ao an-trano miandry izay sitrapony sy higadonany fotsiny a! Amin'izay izy afaka manjaka tanteraka. Mampihatra izay habibiana izay tiana atao rehetra, na vono io na daroka na teny marary. Hum! Vitan'ny lehilahy amin'izao fotoana mihitsy anie akia izany e! Diniho tsara ihany. Hum, tena resy lahatra amin'ny tenin-dry kia aho. Aleo hazavaiko azy ny marina. Mino aho fa tsy maintsy manaiky izy e! Raha tena tia ahy koa izy dia tsy hitako mihitsy moa hoe inona no tokony tsy hanekeny an'izany, sady zavatra tiako. Ka izay anie ho ahy e! Ary ndry kay mora mahazo ihany rehefa azavaina elaela a! Ndry koa! Aza voatsara aminy ary e! Sady nareo zany efa hihaona ihany avy eo. Amin'ny latsinainy izao ndry nanomboka hiasa dia efa omany tsara ny fo sy ny saina a! Ny fitafy koa aza adinoina. Ndry akia e! Zay fa ilaozako aloha ndry e! Hariva loatra ny andro. Mazotoa dia bisous mamy be ndry. Ok ary e! Ndry koa. Ndry. Dia tena latsaka tanteraka ato anatin'ny harato fandrika anay sy Monsieur le Directeur amiko tokoa moa ndry ry Toly kely a! Tsy ampy nambakaiko tamin'ny teny isan-karazany, miampy ny karama be ao amin'ny orinasa dia nijoboka tokoa kala. Hum! Mafy ity te hitovy amin'ny olona ity ka! Mifona amin-dry ankizy zary-tolo fa na dia namako akaiky tokoa ary ndry dia za mihitsy no hamelatra rato fandrika anjonoana an-dry ah! Nahoana kosa moa no samy mpinamana izao ihany tsika roa dia ndry no misy an'izany hoe atao mariazy? Amin'izay koa mbola le bandy bikàna sy tsara tarehy mampitsiriritra tovovavy maro eto an-tanàna no lasa vadin-dry. Nefa isika roa mba samy tsara ihany. Na dia hoe ndry ary nodokafan'ny olom-be nombe no tovovavy mahafatifaty sady tsotra. Dia izaho izany mba inona ka? Vadiko boribory? Sady ny tena mba zanak'olona manan-katao ihany. Ndry sady tsy kitay no tsy vary maina hozy ny fitenenana. Tsy ray, tsy reny, tsy fianakaviana. Hum! Mampalahelo ahy ihany aloha ndry e! Sh! Saingy samy miaro ny rambony tsy ho tapaka izao e! Fa tsy ratsy kosa aloha ity fikan'i Monsieur le Directeur ity hoe mamorona iraka tampotampoka any Tamatave izany e! Vao iray volana sy tapany monja kala ny asa dia tsy maintsy mandeha iraka any faritany. Izany hoe tapa-bolana alohan'ny mariaziny izany. Ese e! Efa manomboka za no nijono. Mandeha tsikelikely eo ihany. Mariazy izany aloha sarotra tanterahana e. Somary nanano sarotra ihany aloha ny nandresy lahatra azy e. Fa tsy maintsy manaiky ihany iny ny farany ko. Mamy ny asako. Ary aleo matory amin'izay fa reraka. Tsy andriko ery izany ny ampitso hijerena ny tohin'ny tantara. Miavia amin'izay Ratorimaso fa efa miandry anao ato ny assistante Rina a! Ny assistante izany moa efa tsisy tokotaniny intsony fa dia revy ny fanakambanana ny directeur sy Toly kely. Tombony ho ahy ihany koa moa izany ko! Amin'izay dia mora amiko ny mandrobaka an'i Ranto. Ranto! Ranto malalako tsy ho ela! Niasa tao amin'ny orinasa Anjaratiana ihany aho mantsy a! Tsy nahasakana ahy akory ny fandavan-dRanto ny mba tsy hisako ao. Rina koa moa nandresy lahatra mafy ahy aok'izany ko. Sady efa fantany fa asa tena tiako io. Ny asa moa tsy dia nisy sarotra tamiko. Monsieur le directeur indray an! Tsotra sady tena mitsinjo mpiasa, indrindra fa za. Sa ve misy ambadika izany e? Hum. Mbola tsy takatry ny saiko izany hatreto ary mbola betsaka ny zavatra tiako ho takarina. Raha mbola velona teo mantsy izao Dada sy Neny an, mba nisy nanolo-tsaina ihany aho amin'izao zava-mitranga izao. Izao ity tsy hitako izay arahana. Raha tsy hanaraka ny tenin-dRanto, mety tsy hay izay mety ho fampotehana aterak'izany eo amin'ny fitiavanay sy ny fiainanay manontolo ary ny mety ho fiovan-dRanto. Raha hijanona tsy hiasa anefa, hanenjika ahy ny eritreritro eo anatrehan'ireny tenin-dRiny ireny. Marina tsy misy azo lavina aloha izay noteneniny e! Atao ahoana moa ny hoe efa amin'izao toerana izao dia hiverina ho tsy an'asa indray? Izahay ihany koa ity efa nahazo avance betsaka tany amin'ny directeur nampiana amin'ny fanatanterahana ny mariazy. Fa ny tambiny ihany koa aloha tsy maintsy manatanteraka iraka miaraka amin'ny any Tamatave mandritry ny telo andro. Kanefa dia vao iray volana sy tapany monja no niasako tato. Tsy maintsy miezaka manao an'izay fara heriko amin'ny asako aho e! Satria mandritry ny telo volana voalohany no nijerena ny fomba fiasako. Rehefa mahafa-po ny lehibe ny fomba fiasako mandritra an'izay telo volana voalohany izay an, dia misondrotra avo roa heny avy hatrany ny karamako. Aiza indray ny hahita ohatr'izany? Tsy maintsy miezaka tsara aloha ka! Ny hahasambatra an'izay tokantranonay any aoriana ny tanjoko. Sady tsy maintsy mandalo ady raha te ho mpandresy e! Eny fa na dia izao fifiana ara-potoana andalovanay sy Ranjo izao aza ve dia tsy mba hisy tambiny? Ny andavanandro? Hariva be foana vao mirava dia avy hatrany dia mody. Ny sabotsy moa dia mbola miasa fa ny lahady mba manararaotra manasa lamba sy manadio trano dia zara raha mba afaka mihaona sisa. Tena lasa mampalahelo anah indray izy ka. Humm. Aleo matory fa voifo maraina be indray izao rahampitso sao dia tsy tafafoha eo. Sao dia mba tokony hivavaka alohan'ny hatory ary aloha e. An! Tsy mahavita an'izany mivavaka izany intsony aho ka. Efa miraikitra be ny masoko. Oh! Aleo hatory fa reraka. Ary aloha andrasako eto ivelan'ny vavahadin'ny fiasana eto ity fa tsy maintsy eto no mivoaka ny fiara mitondra azy. Dia tsy andriny mihitsy mantsy ny handehanana amin'ilay diany androany fa araka ny voalazan'ilay mpiambina teo, amin'ny valo maraina eo no tokony hiainga ry zareo nefa dia tamin'ny fito ora latsaka izy dia efa tonga tao. Hum, fa dia nahoana loatra re izy tony malalako? Mbola tanora fanahy loatra aloha ka tsy takatrao ny herin'ny fakam-panahy. Ny sikan'izany alina izany. Teo adinonao vetivety teo ireo dinam-pitiavantsika. Eny fa na dia mariazintsika afaka tapa-bolana aza dia teo izao mbola nilaozanao handeha hanao iraka any amin'ny faritany mandritry ny telo andro. Hum. Io eny fa misy fiara mivoaka ny vavahady. Hum. Ary tena fiaran'ilay directeur mihitsy iny ka. Ary toa io aloha io izany e. Na dia izao paozinareo sy ny directeur nareo izao raha vitsy hankarary ny foko. Amin'izay dia izy roa irery fa tsy hoe misy olona miaraka aminy. Hum, tena tsy zakako izao ka. Aleo aloha tsindriana tsara ny fo dia hanatona iny. Toly a! Toly! Oay! Ranto, fa maninona aty ianao? Fa izy ry Toly a! Fa angaha koa moa eto anoloana ny vavahadin'ny fiasana lasa fijorojoron'ny mpangataka e? An? An? Fofom-bady koa monsieur le directeur a! Afaka midina miresaka aminy vetivety ve za azafady? Hum, haingana ianao fa ny ora ange no enjehintsika any e! Eny tompoko, vetivety an! Ranto a! Matokia moa akia aa! Ndana mody fa rahampitso hariva ihany anie izay raha vita soamantsara ny asa any dia mamonjy fodiana e! Toly a! Mba fantatrao moa ny antony handrarako anao e? Mariazintsika afaka tapa-bolana dia mbola tsy fantatrao ihany ve fa sedra ho anao izao dianao tampotampoka izao? Mariazintsika re jerena e! Ranto a! Vola ihany anie no olana e! Rehefa misy ny vola, mandeha ho azy ny zavatra rehetra. Sady vao vita ange ity iraka ity dia mahazo tapa-bolana tsy e! Malalaka tsara ny fanomanana ny mariazintsika. Tsy mba tianao ho lafatra ary ve izany andro iray toa azantsika izany e? Toly a! Zava-poana daholo izany rehetra ikelezanao aina izany. Eny fa na dia mariazintsika afaka tapa-bolana ary. Raha ao anatin'izao andro vitsy alohan'ny mariazy izao no hihamangatsiaka ilay fitiavana ao anatintsika roa. Izao no fotoana tena ilaina indrindra hifanohanana sy hiadivana amin'ny fakam-panahy. Ranto a! Io moa e! Ry Toly a! Ry Toly a! Miakara amin'izay fa mandeha anie ny fotoana e! Eny tompoko. Izao Ranto a! Tiako ianao. Izay ihany dia ampy. Mandra-pihaona vetivety ny malalako a! Ao fa hitondrako voan-dalana mamy be ndry. Izay a! Velomy amin'izay ary e! Anday ry Toly marina. Ny lohany tapik'andro dia lasa izy. Anday ry Toly. Dry. Fa tsy Ranto ve ity mipetraka amin'ny tanondrika eto akaikin'ny vavahadin'ny fiasana ity? Hum. Ary mety hitany izany nandehanan'i Toly sy directeur teo. SR Ranto e! Anjarako indray izany izao. Araraotina aloha ny fotoana kely tsy maha eo an'i Toly hanodinako ny sain'i Ranto. Hum. Mila mihetsiketsika izany ry Rina manomboka eto an! Ary aleo hanatonana moramora eny. Dry, Ranto, fa maninona eto ianao? Hay ianao eh! Ianao mihitsy mantsy no nanodikodina ny sain'ny fofombadiko. Raha tsy ianao tsy nisy izao rehetra izao. Mba fantatrao moa? Afaka tapa-bolana ny mariazinay kanefa dia izao mbola lasa nandeha faritany izao ihany izy. Mba rariny ve izany aminao e? Raha tena namana tokoa ianao tokony mba nanoro azy fa tsy mety izany. Ary tompon'antoka feno tamin'ny nidirany asa tato koa ianao ry Rina a! Fantatrao tsara fa tovovavy kely mbola tsy mahataka-javatra ange iny e! Ranto a! Tonio tsara aloha ny fonao e! Tonio tsara! Hum! Dia mitsangàna teo fa mahamenatr'olona ka! Dia henoy tsara aho. Haiko fa tena tezitra mafy amiko ianao Ranto a! Ary tsoriko aminao fa na dia izaho koa aza mba ao anatin'ny hatezerana tanteraka amin'izao fotoana izao fa tsy ianao irery. Eny e, ekeko fa tompon'andraikitra tamin'ny fampidirana azy niasa tato aho. Saingy olona vory saina tsara izy no resahako fa tsy matory akory ka tsy ho tompon'andraikitra amin'izay ataony. Raha ny hoe ny fanoroko azy io asa io indray an, dia izay mba hanitakatro anjara biriko amin'ny maha namako azy sy ho fanampiana anareo amin'ny mariazinareo sy ny sisa Fa amiko dia fitiavana no nanaovako an'izany. Ary tsy fitiavako azy irery fa anareo roa mihitsy. Ka asakasako aho raha hanome tsiny any amin'izany ianao. Ray, miala tsiny re Rina. Tonga dia nitratrevatreva be tokoa fa tsy mba nisaina kely akory. Miala tsiny Rina. Hum. Tsy misy tsiny re izany fa rariny ianao raha ho tezitra satria mafy izao zavatra mianjady aminao izao ah. Ary tsapako izany satria na izaho koa aza mba mahatsiaro malahelo eo anatrehan'ny zavatra ataon'i Toly. Ary ny zavatra ohatr'izao no tsy tiako ka efa nitenenako an'azy mialoha. Saingy izy moa no nisisika. Hum? Nisisika ahoana Rina fa tsy azoko e? Moa tsy ianao ve no nampirisika azy hanao an'io asa io? Nampahafantatra azy fotsiny aho Ranto a! Fa rehefa fantatro fa tsy dia ankasitrahanao loatra ny asany dia niezaka nanoro azy foana aho mba hanaraka ny teninao. Izy anefa efa te hiasa mafy dia mafy araka ny voalazany tamiko. Ka nataony ny fomba rehetra nahatafidirana tao amin'ny orinasanay. Gaga fotsiny aho. Ilay directeur indray moa tonga dia potika taminy ka mora kely ny hahatamana azy ao amin'io orinasa io. Ary izao niafaran'ny famoronana iraka amorontsiraka tampotampoka ataon'izy ireo izao e! Niezaka nanakana azy amin'io diany androany io ihany aho fa lasa izaho indray no nankalainy fa heveriny ho miala azy angamba dia aleoko tsy miteny e! Ny ankizy eo am-piasana aza moa efa tapitra miresaka fa miaraka zareo fa izaho no tsy maharaka. Zorina, raha ny hoe fisisihan'i Toly amin'io asa io dia azoko ekena ihany fa raha ny hoe izy hampirafy ahy aloha ary tsy mino aho ary tsy hino an'izany mihitsy raha tsy hoe izy mivantana angaha no miteny amiko an'izany e! Haiko tsara raha ny fitiavany ahy ry Nina ary izaho koa hiady ho amin'ny fitiavanay roa hatramin'ny farany. He! Mampalahelo ahy ianao Ranto a! Tsapako tsara raha ny fitiavanao an'i Toly. Saingy izy efa niova. Aza manantena an'izany mariazy izany intsony fa izy tsy hifatotra amin'ny olona ohatranao mandrakizay izany. Indrindra ianao anie any am-paladia Monsieur le Directeur ny vola aman-karena e! Izay filazanao azy ihany fa ny ahy dia izao ihany e! Efa ato Toly ary tsy maintsy vita ny mariazinay na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Na izy hisompatra na izy hanakana. Mazava aminao angamba izay? Eny ary ko! Eto foana fotsiny aho rehefa misy ilanao ahy e! Ary aleo tsy miteniteny an-dRanto hoe niakatra be indray ny tosi-drako. Indrindra fa ireny izaho nianjera tany am-panasana lamba androany ireny. Araka ny voalazan'ny dokotera teo moa dia hoe mila filaminana sy fakain'aina tsara mandritra ny roa andro. Aleo izaho fotsiny miezaka mitandrina an'izay fa raha fantatr'i Ranto manko izany dia asa indray ny adi-tsaina hahazo azy. Izy ary ity tena mahaontsa ny foko fa me mahean'ny adi-tsaina mihitsy. Ny mariaziny afaka herinandro mahery nefa dia tsy misy tokotaniny. Tena mampalahelo ilay zanako. Ranto? Ndry! Fa maninona ianao ry Ranto? Ianao anie ry Ranto izany resahako izany e! Toa variana be sy mitanondrika eo fotsiny. Ampio aho ry mama a! Mila ho vaky ny lohako. Fa misy inona hoa? Vonona ny hanampy anao foana aho fa lazao amiko ny olanao. Ah, tsy izany re ry mama fa zao a. Hum. Efa hatry ny omaly maraina nandehanany ange Toly ka hatramin'izao mbola tsy niantso na dia hoe nandefa hafatra iray tamiko aza e. Tena vaky ny lohako ry mama. Efa herinandro mahery eo anie sisa dia ho tonga ny mariazinay e. Izao, jereo ty ataony. Ny telefaonina ara tsy mandeha. Aza tonga aloha dia mikoropaka ianao e. Matoa izy tsy niantso dia mbola sahirana izy izay. Mety hoe miezaka ny hamita ny asa haingana ihany koa zareo satria maika ny hody aty. Dia mety izay no tsy ananany fotoana. Sady araka ny voalazako anao koa anie dia hoe raha vita ny asany any dia anio hariva ihany izy dia mety mody. Ka matoa izy tsy niantso ry mama dia mbola tsy nody izy izany e! Tsy maintsy ho nandefa hafatra kely ho ahy izy raha hoe niala tany. Zao ty izy tsy arenesana vaovao na salama na hoe ahoana, tsy hay na maty na velona. Hum, mba tsapanao ve ry toa izao fahoriako izao a? Mba tonio tsara ihany aloha ny fo Ranto a! Mino aho fa sahirana fotsiny izy fa tsy maintsy hiantso eo ihany e! Ny sainao koa anie tonga dia alefanao lavitra be e! Mivavaha ianao. Izaho ihany koa ty lasa ohatran'ny hoe miara-mitebiteby aminao. Draiko fanina mihitsy aho izany. Zay ary fa misy miantso ianao ko. Oay! Tena hitolo ity ry mama. Ohatra midobodoboka mafy izany foko izany. Zay ny anao dia nitebiteby ery teo. Ary aleo aloha handeha hamonjy fandriana aloha dia efa nilamina ihany iny resaka iny e. Izaho rahateo koa hihaingo ohatry ny fampanina izany. Tsy hainona intsony angamba fa dia tafandrimandry ianao e. Eny ary ry mama. Aleo hiresaka aminy vetivety. Niantso ahy ihany aloha ry Tolo malalako. Ary aleo hipetraka eto mihitsy. Allô? Allô? Bonsoir Toly. Bonsoir ny malalako. Manahoana ny fahasalamanao? Salama tsara re za a! Hay, tsara kosa izany ko. Fa dia nahoana akia ndry izao vao mba miantso ahy? Efa vita ny asanareo any e? Mbola tena sahirana aho Ranto a! Izay no tena tsy niantsoako anao. Izao vao milamina. Ka efa vita izany ny asanareo? Nahoana no mbola tsy mody e? Aza mikoropaka aloha e! Misy zavatra saika ho teneniko anao Ranto a! Asa ianao raha mba afaka mihaino ahy? Ndry. Fa nanomboka oviana koa moa izany tsy afaka hihaino ny malalako e? Ka izao Ranto a! Tonio tsara aloha ny fonao. Tsy azoko. Fa maninona raha tonga dia lazaina e? Mitsodrano anao aho Ranto a! Aleo hifarana eto ny amintsika fa hita fa tsy ho lasa lavitra. Aa! Toly a! Ao tsara ve ianao izany e? Henoy aho Ranto fa tsy manana fotoana lava be hiresahana aminao aho. Manorena fiainam-baovao fa tsy ho anjaranao aho. Aleo samy mitady izay mba hahasoa antsika avy isika Ranto a! Fitiavan-tena ny anao raha hisisika any amin'ny zavatra efa hita fa tsy hahomby. Toly a! Sady tsoriko aminao ihany koa fa efa mifankatia izahay sy Monsieur le Directeur. Izy no hitako fa hampiadana ahy. Tsy afaka hanorin-trano eny ambony fasika aho ka nisafidy vatolampy e! Aza manome tsiny ahy ianao raha nandray izao fanapahan-kevitra izao aho. Tsy hevitra kitaitaitra akory fa efa voadiniko lalina sy voavadibadiko ka tsy hanenenako. Mbola ho lava ny fiainana ary tsy kilalao ny fanambadiana ka aleo mandinika tsara vao miroso e! Olon-tiako ianao ary tsy voakosoko eo amin'ny fiainako mandrakizay ny anaranao. Maniry anao aho mba hahita tovovavy mendrika kokoa anao. Tsara kokoa noho izaho. Ary mirary anao ihany koa hahita izay asa tsara indrindra sahaza ho anao. Aza mandatsaka ranomaso kely akory raha ny fahasambaranao ahy ny fahasambaranao satria amin'ny foko madio izay rehetra voalazako. Fa inona ity lazainao e an? Fa inona re izany reko izany e? Nisafidy ny hanorim-ponenana aty amorontsiraka miaraka amin'i Monsieur le Directeur fofombadiko vaovao aho Ranto a! Sady tsy tiako helingelenina intsony koa ny fiainako sy izao fahasambarana efa nofinofisiko hatry ny ela izao. Tsy manonofy akory ianao fa. Tena za ty miresaka aminao ty e! Leo fahantrana aho Ranto a! Leo niaina tao anaty aizina. Leo fiafiana. Andray ry fiainana. Toly a! Toly a! Veloma ianao e! Aah e! Toly a! Eh! Herintaona sahady moa izay no lasa. Tamin'ny herintaona ohatr'izao no niainako ny mafy indrindra. Dia namitahan'i Toly ahy sy nanafoanany tao anatin'ny iray segondra monja ny mariazy nofonofonaina nandritra ny taona maro. Herintaona ihany koa izay no nandaozan'i Mama. Ilay reny mba hany sisa tena tia ahy. Tapaka lalan-dra tsy fidiny noho ny fahenoana ny antson'ny fanaovana azy Toly izy. Raha araka ny filazan'ny dokotera moa dia efa somary niakatra ambony be ihany ny tosi-drany talohan'io natapahan'ny lalan-drà io. Tantara iny ka tantara e! Ankehitriny dia lasa jiolahy rain-dany aho. Toa tsy tsaroako akory ny nahatafidirako tamin'io asa ratsy io fa ny hany tsapako dia mamofoha tanteraka aho. Tsy nanana na dia taminga an-kavana iray aza. Le an'ireny fitarainana lasa. Le olon-tiana noheverina ho akaikin'ny fo nandao. Ny asa tsy misy. Ny fandrabirabian'ny olona etsy sy eroa moa mila tsy ho zaka. Eh, sery fiainako e. Naleoko niala tsy nipetraka tao Antananarivo intsony. Nisafidy sy nanorim-ponenana aty amin'ny faritr'i Manakara ary tsy nielina tao Antananarivo intsony. Saingy tsy maintsy mbola hiverina any ihany aho indray andro hanatanteraka ny valifatiko. Ary tsy maintsy vitako izany. Marina fa efa eto an-tanako avokoa ankehitriny ny zelako ireto. Ary azo lazaina ho tena mpanefoefo tokoa satria nanako na ny vola na ny harena na ny tany na ny trano. Eny hatramin'izay karazana fiara hika farany aza ananako avokoa. Marina aloha fa ananako avokoa ireo rehetra ireo saingy tsapako tsy feno ny fahasambarako. Harena maloto moa ny igalabonanako. Taloha nefa tsapako fa na dia karama kely vary masaka miampy fanenjehan'ny olona aza dia tsapako mamy ny fiainana. Feno fitiavana ihany koa avy amin'ny Tolo sy ny avy amin'ny Mama. Hum, Ianao rangahy tsy mieritreritra an'izany e. Tsy mahalehilahy ahy ny fieritreretana an'izany rehetra izany fa tena mampilatsaka ny ranomasoko mihitsy. Hum. Ary aleo antsoina amin'izay ry zalahy handany mampirô amin'ilay émission rahampitso fa tsy vato mikararana indray izany no hitranga rahampitso ko! Ah, monsieur Ranja marina, directeur de l'entreprise Ranjatiana. Herintaona aty aoriana ve naminareo vao mipoitra? Henjana aloha ianao e! Le miondam-bola sy miravaka volamena any amorontsiraka any angaha mba nandalo teto amin'ny orinasa indray? Fetsy aloha ianao e! Napetraka tamin'i Monsieur Hervé vonjimaika ny fitantanana ny orinasa rehefa handeha hanao mission tampotampoka any Tamatave Monsieur le Directeur sy Mademoiselle Tolo fofombadin'olona. Dia raikitra tany ny sera dia tsy nipoitra intsony nandritry ny herintaona sady nanova ny laharana finday mihitsy zato izy. Hum, mora nojonoina koa aloha ikala maivan-doha iny e! Tsy naharitra nahita ny harem-be tamin'ny paradisa Edena tany dia nipetaka taminy ohatry ny dita. Tsy mahagaga fa efa zatra efa fadiranovana ka nitapotapohan'ny harem-be. Hum, dia ahoana koa ka? An? Hehehe, ianao no te hihanahana amiko. Efa lasa ve ny olona dia tsy nahay nanararaotra ny saka naka ny trondro e? Zao aloha an, aoka hazava tsara. Za tsy mahaloa izay karamanao any na ny fanarahantsika na tsia. Tsy misy rarahiko an'izany e! Eny e! Efa azoko izay nilaiko ramatoa ty ka tsy misy ilaiko anao hiasa eto amin'ny orinasako intsony aho. Ary ny karamanao izay mbola tsy voaloa tao an! Dia ataovy mampamangy e! Mazava? Andray! Izay e! Tsy vanona raha ianao ary tena olon-doza tsy vanona. Dia sahinao miteny an'izany kanefa dia mbola za, za no angady nananana sy vy nahitanao an'i Toly? Nahitanao an'i Toly. Mirediredy. Aa! Aleo handeha fa lany andro amin'ny tsy misy dikany eto ka. Hay kosa! Hifankahita kely tsika sy ianao. Hahafantatra tsara an'izany antsoina hoe Rina izany ianao manomboka androany. Ho hitantsika eo izany e! Izay iray maty aloha. Ary aleo handeha fa tsy adala ve moa no resahanako. Mitady loza koa iny an! Tsy mahalala an'i Rina angaha? Aleo tonga dia antsoina ny mpandekana dia hopotehana any izay fatin'harena ireharehavany. Nefa moa ny orinasa anie trano fotsiny e! Taratasy avokoa mameno azy. Ny vola any amin'ny banky daholo, afa-tsy ny madinika. Ny harembe rehetra toy ny safira, vatosoa, volamena dia any amin'ilay trano any Tamatave izany daholo ny tompony. Izay galabonan'i Kala Toly amin'izao fotoana. Normal aloha Kala raha taraiky e. Eh, potehana aloha ny aty dia manaraka ho azy ny any e. Tsa. Allô? Aiza lisany? Aiza lisany izao e? Mila mihaona amin'ny lisany aho. Tsy miandry ela fa zao dia zao ihany. Ok, miandry an'i lisany aty ambovoko aho. Voaray? Ok ary. Allo Rabry, fa aiza ity lisany a? Taraiky be lesy f'efa valo ange zao e! Ohatran'ny tsy asa mihitsy lisany. Efa hoe mangotraka ange ity afera androany ity e! Araka ny voalazan'i Deba dia harem-be tsy tokony tsoforohana no tafirintsika. Ka mila fahakingana sy fahamelona izany. Goavana indrindra raha samy afera nataontsika hatramin'izay ity. Efa akaiky eto rangaha zay fa aza menomenona sy. Nareo koa ohatry ny tapohan'ny mba omena andraikitra hitarika kely dia miseho amin'ilay izy. Tsy mifamaly amin'lah Rabry a! Ento haingana fotsiny ny ekipa mba tsy hisian'ny olana. Nen'lah mantsy alahelo toerana. Mba ataovy resaka matotra koa letsy a! Mbola hifankahita tsika mitsam e! Aleo dia mifampitsapa kely tsika mitsam sa ahoana aloha a? Tsy mifamaly amin'lah amin'izany aho fa faingano fotsiny dian'lisa fa vita ny afera, mifankahita fa tsy anaty telephone be vavy ao e! Allo! Tena notapahan'le tsisy saina bandy mahatsiravina tsy. Hafahafa toetra mihitsy aloha raha samy bandy mpiara-miasa e! Bebe finoana zany. Mila mitandrina ihany lah Ranto fa tsy hay izay ketrehan'iny any ambadika any. Ary maninona moa raha ajanoko any amin'izay ity fiarahana amin-dry zalahy ity rehefa vita io afera io e? Sady inona moa izao no maha-ory ahy ka? Ananako avokoa na tany na trano na tômôbila n'inon'inona. Afaka amidiko ireo dia mitady toeran-kafa hanorenam-ponenana indray aho rehefa hoe tsy mety intsony ny eto, na hoe ho any ampitan'ny ranomasina ary maninona moa izany? Sady efa aleo an'ity asan-jiolahy ity mihitsy koa aho rangahy. Fantatro fa tsy mety ary tsy hahasoa azy ho hahasoa fa dia famoizam-po fotsiny ny antony. Tena mety izany hevitra izany ka. Efa ampy ahy koa ny harena azoko. Mifona aminao rô Andriamanitra. Fantatrao fa tsy vokatry ny foko ireny fa tsy maintsy nataoko mba hitodian'ny anjara masoandrom-piainana aty aminy. Dia nanadino ahy nandritra ny taona maro. Ary mivady aminao fa ity androany ity ny farany. Oty e! Voa lesy ao an-trano ao fa ela be a! Tsy alika lany lisany zay miandry an'lah eto an! Zay zara fa tonga. Ho avy lesy an! Nareo mandodona nefa nareo ndray no andrasana oss. Aiza daholo ny ekipa? Efa vonona tsara daholo ny fitaovana? Vonona lesy fa nareo nge no andrasana e! Velomy mivama ry zalahy de lasa zao a! Afaingano ny dia fa andeha nge raha fa aza mianany e! Humm dia vitanao tokoa izany ry lerina tsy vanona ity ny nandoro ny orinasako a! Dia nidoranao ny orinasako? Soa ihany aloha fa trano sy taratasy sisa no anaran'io e! Na ny ordinateur aza efa nesoriko tao daholo ary efa tsara toerana any Manakara, efa naman'ny orinasa maty io e! Fa na izany aza dia tsy ataoko afa-bela ianao e! Ary fangifiriana fara tampony mendrika anao alohan'ny hahafatesanao he! Tsy mahalala angaha ianao? Nieritreritra hiafina any ambany ravinkazo angamba ikalakely iny vao vita ny asa manotony nefa tsy hainy fa izy vao mieritreritra za efa mahatanteraka. Hein! Efa eto an-tanan'ny zalahy kala. Hatreto aloha dia tena mbola mahampiaiky ahy ihany koa ny hakingan'ireo mpanompoko ireo an! Hum! Tena mahafa-po mihitsy ry zalahy. Saingy lisany koa aloha tsy ho ela dia ho vadiako an! Rehefa vita izay ilako ny lisany. Mbola tsy mahalala ihany angaha fa biby anie ny aty e! Rina aloha an! Tonga dia vitaiko any. Inona ny elingelinetiko? Sady sao dia hitatra zavatra hafa eto ity raharaha ity? Ry zalahy teo efa dia maka Manakara. Sao dia tsy voafehin-dry zalahy any koa iny? Fetsy ihany manko iny sipa iny a! Hum, aleo mihitsy aloha tonga dia atsonjo mihitsy ry zalahy ka! Aiza moa ny telefaoniko teo? Tsy asiana sentiment mihitsy ity, andraso aloha. Allô? Allô? Ahoana ity e? Ahoana? Ento tsara ny ondrin'ilay seny eo. Ameo ahy kely izy aloha azafady ary. Omeo ahy aloha izy ho henoiko ny feony mitaraina e. Dia tsy vanona ianao e! Tsy matahotra an'Andriamanitra. Tsy ho afaka eto angaha izaho fa dia hifankahita kely tsika. Mihomeza tsara e! Dia mbola be vava ihany ve ramatoa kely Rina na dia efa eo am-bavahoanan'ny fahafatesana aza a? Efa vonona moa ny lavaka ilevenany ry zalahy? Raha izany vavany izany mantsy dia tsy azo atao miandrelo io fa tsy hay izay ho ataony eo a! Andray! Dia sahinao tokoa ve ny hamono ahy? Vonjeo e! Vonjeo! Toa malaky miantso vonjeo ihany kay le be vava be ty a! Vonjeo re olona! Mpamono olona e! Vonjeo e! Eh! Mba fantatrao io toerana misy anao io? Lavitra tanteraka ny renivohitra io. Hay tokoa moa ianao no toranina nentina tamiko. Normal raha tsy fantatrao fa amina kilometatra maro vao mety hisy tanàna raha hisy aza. Mifona re monsieur le directeur a! Mba nanao soa anao ihany anie aho e! Raha tsy izaho tsy lasa mpivady ianareo sy Toly. Toly? Vonjeo e! Vonjeo re olona a! Mifona re monsieur le directeur a! Mifona re! Mivalo e! Eh eh! Aleveno velona any amin'izay ry zalahy fa maka raha sofina mainao sy a! Mikikika! Ary aleo mihitsy ajanoko kely ity fiarako ity aloha henoko an'izany hika farany izany. Avant marque. Prévu lisany e! Parti amin'izay ary e! Vonjeo! Andriamanitra ô! Mifona re! Vonjeo! Totofy tsara ry zalahy a! Totofy tsara ary aza atao misy rivotra miditra na dia kely aza zay a! Vonjeo e! Izay mihitsy! Tsara rangahy zany maheno feon'olona tototry ny tany miantso vonjeo zany a! He he! Tsara levenana ny maty zay ko! Mankasitraka zalahy a! Tapahako amin'izay ity fa valisoa lehibe ny miandry an'i lisany vantany vao miverina aty Tamatave aho. Afaka roa minitra lisany dia miparitaka hamonjy fodiana amin'izay fa miantso an'i lisany aho avy eo a! Vita izay ny aminao Rina. Veloma any amin-dRabelijaboba fa tsika any e! Efa any mihaona! Ha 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 ha! Tongotsika ry zalahy a! Ity zany le villa Rabry a! Elah sy ny ekipan'lah no mandeha voalohany a, dia mamono ny mpiambina ao sady misava lalana. Za sy ny ekipako kosa manaraka avy aoriana sady mijerijery ny aty ivelany aty. Ao ve zay a? Voaray e! Andao ry zalahy a! Ary malakilaky lesy lesany e! Aia lesany e! Hum! Reny fa tafasaoty ny tamboho daholo ry zalahy. Andao ry zalahy hiditra ny vavahady amin'izay a! Fa maty angamba zay ny mpiambina ao. Vohay le vavahady e! Ahay efa mivono. Ah, aleo aloha za niditra fa lisany dimy mitsam mijanona eto, ok a! Ary aleo aloha hihazakazaka dia hiditra ny varavarana avy hatrany. Hay ve ka ohatran'izao ny ato anatin'ity villa ity e! Tena tsy ampoizina mihitsy ka! Trano mitokatokana fa ny ato anatiny zaridaina tsara tarehy. Ny paradisa aloha no tsy hitako e. Sady efa ary fomba daholo ny fotodrafitrasa ato. Hum. Tsy misy n'iza n'iza aloha ato ambany ato e. Any ambony indray zao. Aloha somary mandeha mafy ihany fa mety efa any amin'ny rihana farany ambony angamba zao ry zalahy ireo. Sady efa nahare feom-basy indroa ato io. Oay re ry lanitra ô. Fa inona daholo ireto faty miapatrapatra ireto? Dia fotoana fohy ohatran'izay ve dia nahafaty an'ireo sady ry zalahy e? Ah, tena tsy mampino ko. Jereo ohatra aty amin'ny tohatra feno. Ah, le miakatra ihany fa kely sisa e. Tena tsy mampino ka. Ah, hay ve ohatran'izao ny ato anatin'ity trano ity e? Feno sary mampatahotra ny rindrina. Eraky ny trano amin'io feno fatin'olona amin'izay toa olona efa atsatra dia atsatra tokoa ireto izy. Sady feno ratra ny vatany. Tsy araka ilay hatsarana hita avy any an-tokotany mihitsy ka. Humm, tena fiainan-devoly hafahafa mihitsy ny ato. Hay lisy anefa ato. Ndry, ary izy ity vehivavy ity. Io ny vadiny mihenjana aminy e. Mino aho fa io no mahita ny lakile an'ny harena rehetra misy ato zoko. Marina lesy izany Rabry a. Ary tsy miandry ela tsika fa tonga dia ho entiny io. Atoroy anay ry madama ny misy an'ny harena rehetra. Manomboka amin'ny kely indrindra izany ka hatramin'ny lehibe indrindra. Ary tandremo manao fihetsika hafahafa fa tonga dia hainao angamba ny tohiny a! Ary ainga ny tena mitsangàna e! Ao, tariho ny lalana! Otry, ary atao manondro midina any ambany ange izy izany e! Arao fotsiny lesy a! Malakilaky ianao ry madama a! Ora ange no enjehina e! Atosika any ambany any tena hikarapoka any raha mbola mihanahana eo a! Efa miteny a! Mbola ilaintsika ange io e! Aiza no ahitany lahy izay misy ny harena ato amin'ity trano be ity raha maty io? Ka ohatran'ny efa tonga aty amin'ny farany ambany ange tsika nefa tsy hita ihany e! A! Ary ohatran'ny manondro ange izany e! Vao io varavarana io ramatoa kely ity a! Aiza moa no ahaizanay azy io kaodiny io e? Humm! Io rabry fa manondro an'ilay kaodiny an'lah! Ary mety eo izany misy an'ilay harem-be sesilany ko! Dia efa vonoiny ry zalahy ny gony sy ny kitapo rehetra vatany vao mivoha io a! Ny fitaovam-piadiana indrindra indrindra! Efa kely sisa mantsy ny fotoana! Izay ry zalahy fa mivoha a! Andao! Fa tonto firy lisa ry zalahy le vehivavy teo iny a! Za ange tsy nanome baiko an'izany e! Ah tsisy iraharahiana izay baikon'ny lahy intsony e! Samia mandeha amin'ny lalany ity ah! Efa mivoy ny varavarana dia samia maka izay azony! Ohatray! Ary toa tsy misy ninininona akory nge ato izany e! Ary misy fahitalavitra ange ito izany e! Hein! Jereo fa misy vehivavy io asehony io! Ohatran'ny mila vonjy izy izany! Ss! Aiza rangahy misy ny harena fa toa ilaozanareo mijery fahitalavitra fotsiny e! Vitainay nareo a! Fa za nga mahita an'izay misy an'izany am laisany a! Adalan'ny lisany te hamono an'le vehivavy teo, iny ihany ny lalana ahitana an'izany. Sady tsy hitan'ny lisany nga io vehivavy amin'ny fahitalavitra io. Ohatran'ny mila vonjy ange izy izany e! Zina ny raharahiana an'izay vehivavy any e! Ze misy ny harena zao lty no tadiavina fa tsy vehivavy a! Elah zany ange lty ranto ohatran'ny mampime e! Andriamanitra ô! Te, tena i Toly io! Toly fofombadiko io amin'ny fahitalavitra io! Zay rangaha aza rebireben'lah amin'izany a! Ho tonga ihany ange lty ny mpiraha marina e! Tena marina ange izany ry zalahy e! Fofombadiko aho io! Toly, hitako ihany ianao marina! Ary misy kaody soratana ange eo amin'ny rindrina io izany e! Io izany ny kaody ahatafavoahana eo. Ary mandre tsara anay izy izany fa zay no tsy mandre azy e! Aleo tsindriko io kaody io e! Ô lty Ranto a! Ohatry ny efa misy fiaran'ny polisy ange lty any ivelany any izany e! Ohatry ny ivadihanareo ange izay e! Tsy izao ange lty ny fanarahana ry Ranto e! Tsy raharahako lesy izany a! Tsy maintsy manavotra ny olon-tiako aho! Aiza ilay kaody teo? Efa minitra vitsy sisa dia hipoaka ny bomba ato araka io signal amin'ny rindrina io. Aa! Ndao ry zalahy tsoaka! Aleo lery io ao. Mifankahita kely tsika sy ialahy ry ranto dia efa miteny aho zay. Iny fa tafiakatra ilay izy. Toly, Toly malalako. Misaotra anao Andriamanitra o. Hitako ihany ianao marina. Alay, toa mangana sy maradratra ny vatanao. Toly a, Toly, fa ahoana e? Ranto, hitako ihany ianao. Mbola tsy vanona iny directeur iny. Mifona Ranto a! Diso aho e! Avelao aho hitantara fohy aminao ny zava-misy. Miangavy re! Mitsangana fa aza fa reraka be ianao izany e! Sady tsy salama mihitsy. Ao, ao fa ho entiko any amin'ny dokotera ianao rehefa tafavoaka atsy. Avy iza ny malalako izany? Ranto a! Izao anie ny zava-misy e! Tsy manofy akory ianao fa tena za ty miresaka aminao ty. Leo fahantrana Ranto a. Leo niaina tao anaty aizina aho. Leo fifiana. Andray ry fiainako. Toly a! Toly a! Veloma ianao e! Toly a! Toly a! Tsara loatra! Ary tena mahay a! He! Mafy ihany izany eto am-bavahoana ny basy izany ka! Tsy vanona ianao e! Ranto a! Tsy marina daholo re izany e! Tsy misy vokatra eo foko izany! Ranto a! Raha mba fantatrao mantsy ny mahazo ahy ato amin'izao fotoana izao. Alefaso any amin'ny tranony vaovao any amin'izay io zalahy fa vita ny ilaina azy a! Midina mankany aho mamangy anao rehefa mahatsiaro mavesabesatra e! Na rehefa mahatsiaro sosotra iny. Tsy vanona ianao e! Tsy vanona! Vonjeo e! Vonjeo! Izay ratsy no nanjo ahy. Nigadra tato foana nandritra an'izay herintaona izay. Maty daroka sy fampijaliana lalandava. Ny fanolanana, tsy fisakafoanana, sy ny sisa. Andray ry malalako. Tsoriko aminao ry Toly fa nahatia anao e. Ary nahalaelo mafy anao saingy tsy nampoiziko izany. Ahita lehilahy lahy raha directeur tsy vanona. Izany ve no nampiainan'ny lahy ny fomba tato. Tena tsy vanona lahy e. Zao re ry Toly a. Aleo ho tsaboina aloha ianao fa reraka loatra. Rehefa salama tsara ianao dia tanterahana amin'izay nofinofintsika dia ny fanatanterahana ny mariazintsika izany. Sitrako ve izany akia ry malala? Andray. Ho tanteraka ihany izany ny mariazintsika. Sitrako dia sitrako tokoa saingy indrisy. Za ange ka tsy afaka ny hisarom-boaly intsony e. Satria efa nososen'ilay tsy valahara iny ny fahadiovana. Hmm. Ny vatanao tsy madio intsony ry Toly fa ny fonao sy ny sainao kosa nanaja ahy. Noho izany dia tsy misy dikany izay fahadiovanao lasa any rehefa tsy vokatry ny fonao sy ny sainao ny fahatanterahan'izany. Na ianao tao anatin'ny tsy fahatongavan-tsaina no nararaotina. Tsy ilay hoe torana na safotra no tiako ambara amin'ilay hoe tsy fahatongavan-tsaina eto a. Satria ireo dia azo sokajiana ho isan'ny antery ihany. Fa ilay tsy fahatongavan-tsaina noho ny tsy fahalalana sy tsy fahatsapana ny atao hoe hasarobidin'ny vatan'ny vehivavy no tiako ambara. Amiko dia mendrika hisalotra ny valy vaovao ireo vehivavy izay mety ho tsy madio intsony noho ny sasany satria izy ireny dia madio ny fony sy ny sainy ary nanaja ny olon-tiany. Misy anefa ireo vehivavy mbola madio kanefa mampirafy. Mizarazara amin'ny lehilahy maro ny fony. Ireny amiko no tsy mendrika ny sary amam-boaly satria tsy misy dikany akory izany fahadiovana izany raha ny fo sy ny saina no tsy manaja ny olon-tiany. Io ilay mahavoafitaka ny tanora satria mitovy amin'ny hoe. Ity olona tsara tarehy sa ity olona tsara toetra? Andray ry Anto. Hafa mihitsy izany toe-tsainao izany. Ary hafa mihitsy koa ny fomba fijerinao. Tsy diso safidy aho Ranto raha nisafidy anao aho. Tovolahy mahantra ianao nefa manankarena. Ary manana toe-tsaina tsy ananan'ny tovolahy hafa mihitsy. Manana ny maha izy azy amin'ny fandinihana sy ny firehan-kevitra. Ranto a! Mendrika loatra ianao. Mbola babonao aho. Izany ve akia ry Toky? Dia tsorohako ary ny malalako e. Dia andao amin'izay tsika hivoaka ato fa afaka minitra vitsy ange dia hipoaka ity bomba ity e. Etsy hotrotroiko ny malalako. Ah! Vonjeo! Maty ihany le kalarine iny. Monsieur bevava kanefa kely aina. Ary tena mangatsiaka anie izany andro izany e. Mitsoka be ihany koa ny rivotra. Hum. Aleo hidiana mihitsy ny varavaram-pitaratry ny fiara ka. Zay. Ary mba tsy mifanena amin-dRanenitoa aloha nandritra ny dia teo an. Za rahateo tena mandeha mafy loatra ko. Ny aty koa moa efa zatra aly le. Tsy miferotra ny any amin'izany. Mandeha dia mandeha koa moa ny fotoana e! Efa hiditra ny tampon-tanànan'i Manakara sahady aho ity. Za kosa aloha vao tonga any dia any amin'ireo andevoko ireo no hanamparako ny hatezerako. Hum! Tsara ihany aloha ny manana an'ireny e! Misy analana sorisory rehefa reraka. Tonga dia mamono bandy iray aloha vao tonga avy aty hanalako ny foko. Izay ihany. Ary tena vonoiko amin'ny fomba feno habibiana. Ireto tanako ireto mihitsy no hanapitra ny ainy ka! Hehehe! Za dia za irery ihany no manam-pahefana amin'ny ain'ny olona eto ambonin'ny tany e! Ary za no mpanan-karena indrindra! Oay le ty e! Ary maninona anie izany fomiko izany e? Iza indray ary izany kisoa tsy mahay miaina manelingelina izany e? Atray! Toa i Bob ity miantso ity fa inona indray ary ny alika lahy iny e? Hoy i Tatata teo rangahy fa za tsy handray a! Raha tsy olona fadiranovana ohatran'ny lahako za no tsotsoin'ny lahy! Tsy saina! Nefa nefa inona moa no tokony hiantsoany azy sa hoe misy zava-dehibe? Tsy fomban'i Lady mihitsy manko izao an! Oay le tia io fa nandefa message le. Lasa hoe nisy dahalo nirongo basy nanafika ny tanàna, novonoiny maty daholo ny olona rehetra hatramin'ny babo aza. Za irery no tafaporitsaka fa nahay niafina. Tsy haiko izay nahalalan'ny polisy fa feno polisy be dia be mifanena amiko aty an-dalana. Andeha ho any. Aza maka aty fa ho raisim-potsiny ety ialahy. Maninona tsara? Tena loza izany marina. Ka tsy ho lasan'ny dahalo koa ve izany ny harem-beko le? Maty daholo hono ny mpiambina. Tena very aho e! Ary, ary ny asa ratsy rehetra nataoko hatramin'izay tsy maintsy ho hitan'ny manam-pahefana daholo koa. Tena loza ity. Ireo fatin'olona be dia be novonoiko tamin'ny fomba mahatsiravina, ireo vehivavy nogadraiko sy nampiharako ny habibiako, ireo fatin-jazakely avy nakana taova sy ny sisa e! Tena namelohana ho faty ary aho mbola tsy sahaza ny heloka vitako izany e! Dia dia ho aiza anefa aho e? Efa tadiavin'ny manam-pahefana hatraiza hatraiza aho, ny harenako lasan'olona. Aa! Tena tsy tantiko izany rehetra izany rangahy. Ary tsy maintsy hipoaka ny baomba reserve rehetra satria tsy maintsy hanao izay fomba hamoahana an'io varavarana mankany amin'ny lakavy io ry zareo hisavana an'izany. Moa le tolo tsy misy saina iny koa tsy maintsy hanao izay ho azony atao ahitany ny polisy. Efa arany tsara mantsy io kôdikôdim-baravarana io ka. Ary i Sandra vadiko tsy maintsy hibaradaka ny zava-misy ihany rehefa teren-dry zalahy. Tena grave, grave ity ka. Dia inona intsony moa izany ny amiko e. Aleo rangahy tonga dia maty aho. Aleo tonga dia avariko any an-kady any ity fiara ity e. Tsy te ho tratry ny fitsaram-bahoaka sady ho afa-baraka tanteraka. Lasa ny sisa mba fananako tavela ka tsy maintsy miara-maty sy milevina miaraka amin'ity fiarako ity aho e. Veloma ry tany be sotasota. Oay, tena lafo ity fiara ity marina. Tsy avotra intsony e! Tena andao ato koa moa izany ianao Ranto a. Tsy mety mino ny saiko. Notifirin'ireo mpitandro filaminana avy hatrany teo amin'ny lamosina izy raha mbola teo am-pamohana varavarana iny. Izaho efa reraka sy naratra mafy no hitan'ireo mpitandro filaminana nibatainy ka lazain'izy ireo handeha hamono ahy angamba Ranto dia notifiriny avy hatrany. Ny saron-tava rahateo moa mbola teny an-dohany ka vao mainka nanamafy ny naha-jiolahy azy izany. Ranto a! Efa mba nitsiry indray ve ny fanantenako vao nandao ahy ianao e? Herintaona niainana tao anaty haizina sy niaretana fijaliana aza mbola nanantena ihany fa tsy maintsy mbola ho tafahoantsika indray andro any ary tsy maintsy mbola ho tanteraka ny faniriantsika roa. Tafita vao rendrika isika Ranto a! Rendrika miaraka aminao ihany koa ny fitiavako sy ny fanantenako. Tsy ho voatanisako eto intsony ny nenina maro be ato anatiko ato. Na nisy azy ireny rehetra ireny. Raha mba nihaino anao ihany aho, mety tsy tafiditra tao anatin'ireny harato fandriky Rina sy Monsieur le Directeur ireny. Marina fa mety nanana fisainana ratsy tamiko Rina ka rehefa fampidirana any asa ireny ny lalana nahafahana nanatanteraka an'izany. Ao anatin'ny fandresen-dahatra nataony tamiko mantsy dia tsapako fa misy marina be dia be ny zavatra nolazainy fa izaho no tokony mba nahay namakafaka sy nandanjalanja tsara ny zavatra tokony hataoko ho fitsinjovako ny hoaviko sy ny fiainam-pitiavanay sy Ranto. Ary na tafiditra tamin'iny asa iny aza aho dia tokony mba nahay nijery tsara ny lalana tokony hizorako ihany sy izay izay azoko ekena na tsia. Ny rariny sy ny tsy rariny na dia nanery ahy mafy aza ny fahantrako. Maro ireo tanora no misedra ny zavatra toa ahy amin'izao fotoana izao. Tsy sasatry ny miaina. Aleo tsy miasa raha fateterana fotsiny no andehanana miasa. Aleo tsy miasa raha resa-bola fotsiny no andehanana hiasa. Fa ataovy ao an-tsaina ny hoe hiasa mba hianatra handray andraikitra. Hiasa mba hahafahako manome lanja ny vatako sy ny saiko ary ny maha izy ahy. Ary ny farany dia hoe hiasa mba hahatsara kokoa ny fiainako fa tsy hoe hiasa mba hahitako fahagagana. Asa dia miainga amin'ny fahaizanao sy ny fahazotoanao ary ny finiavanao ihany. Tsy mora izany miasa izany fa raha sady mbola ny herin'ny tenanao samirery tsy miankina amin'Andriamanitra koa no miady ao dia vao mainka ho sarotra kokoa aza ka hiteraka fahapotehana fotsiny izany fa tsy hahasambatra velively. Fa firifiry moa ireo tanora miasa kanefa toa tsy misy n'inon'inona miangona e? Mba mikarama be ihany kanefa tsy misy zavatra voatsangana. Firifiry ireo tovovavy iharan'ny herisetra sy ny tsindry azo lena ataon'ny mpiara-miasa sy ny mpampiasa any amin'ireny toeram-piasana ireny? Ary firifiry ireo namana mba natao hitokisana no mahavita mamela-pandrika eo anoloanao? Am-bava fotsiny izy no tsara fa any am-po hafa mihitsy. Firifiry ireo tanora manam-pikasana hiroso amin'izany dingan'ny fanambadiana izany saingy tsy tanteraka noho ny sompatra ataon'ny sasany. Ary firifiry ihany koa ireo tovovavy no simba avenir toa ahy noho ny tsy fisainana kely foana. Ka dia anjaran'ny tsirairay ny mandinika sy mitandrina fa misy ny namana akaiky na havanao mihitsy aza dia mahavita mamelatra harato fandrika eo anoloanao. Harato fandrika. Kolo FM nanolotra ho anao Harato Fandrika, tantara nosoratan'i MT Arielatra. Nolalaovin'i Faly, Rakoto, sy Nez. Niaraka tamin'i Niravo, Sofaniry, Antsaravaka. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad.